Merci à Tik. Fan et face à Vana Diamant. Miarakam Tik. Tisika fani fasi wa vana jamani cheya Miala kami tikia Nuizigu wa tiki sanjifaki Siya san tikia miala kamini Nifiena kavina Nutanketsa Ipuiran vocation Diploa ton cœur et viens délivre-nous de tout. Fais ici que tu vois. Fais choix, bon adjamant, yara comme si. Si que fais choix, bon adjamant, yara comme si. Nous y trouvons si que ça n'a du vagi. Si y'a sans si que yara comme si. Faul raika tukota nisikia awam. Fena kavina raya awam. Simishef tref. Ni ulu numapuzara njandrai. Fa andemanu. Ijeshua. Lai piantun sara na nulta nyai. Ulu raika. Are omni fienguna na omni etliz. Deshamba tasikia maasapa nzai. Ulu wareka tisikia. Atambati nifana imasi na kamirei. Oloareki Owamni Kristi. Fandaran pampionara nga yarano mi son excellence Monseigneur Benjamin Marc Ramarson et ton radio fanyi. Mbola au angati ni afalini paka tantera kari Christian Navanga nu anasanga tika menakavi yara kaitandengi ni tenandia manta. Atulti nifenguna nga amtsikia amnizou ala adifarua amnipaka izou. Ni lua evita lua ameza nifenguna nga tika nyanti dinwe mayeri nifinon umban nifanantenana sifitiavan. Nyankori Christian Navanga. Dia mankalaza ni famindrampona andriamanitra tsika alady ni famindrampona andriamanitra ke mba utonga mitsika tokoa zegny famindrampona andriamanitra zegny koa iaraka hitandregny tenin'andriamanitra ary atsika ny vaky teny masina voalohany nalegny tamin'ny boky mitantara ny asan'ny apôstôly ao amin'ny toko faefatra andininy faharoa amby telopolo ka hatramin'ny andininy fa dimy amby telopolo ny refosy fanahy avokoa ny mpinyrehetra tsy nisy ny laza ny fananany hoe azy fa niombonany daholo ny zavatra rehetra tamin'ny kery lehibe no nanamarinan'ny apôstôly ny fitsanganan'i jesosy tompo ho velona ary fahasoavana no teo amin'izy ireo tsy nisy mahantra teo amin'izy ireo satria izay rehetra nanantanina trano dia nivarotra ny azy ary nitondra ny vidin'izay lafo ary nametraka azy teo an-tongotry ny apôstôly ka nozaraina tamin'izy rehetra arak'izay nilainy avy izany ary ny teniny tompo isaorina ny andriamanitra Ini panur canga Benui nu nui Duna lena na tau fei suru Niva dwe niva Tuna tzip ini panur canga De Christi, de Christi Tumpuan de mancha Commanda qui chagne fitiavani, Adori Arona ripiana cavia, Commanda qui chagne fitiavani, Adori Matamu Jambu Azitupa, Commanda qui chagne fitiavani, Empaurina Runia Tonito, Cayenne Nuridendo alla.
zulu ni batwe ni va tunatsipi ni panul chana de Christi de Christi tumpa de mancha famumba ni tumpu si manampia randini kiuni favaruke aleu de aleu remi fefe amitumpo ushae remi fefe amanu mi fefe a mi tulu Tushai a mi nyulu maie Kavunzi na mafia fatina ulavo Katunga na munzi a ni tuku Ipai chupa heri chumansi zituru Nenai chupa munzi ni ya akwe Yubi sifalia fatapa munzena Niansa wachalu ni marina Niva Tuna tsipi ni panurjana Nuinu, nui Tuna lenna na toffe suru Niva, tue, niva Tuna tsipi ni panurjana de Christi Tumpa de mancia Na tsuta ni tumpu ni tona kavana Nasuja nya nyamba janyeri nye Nika mkenu na timba ufatia ya Iyansa nya tona kemani cha Nizamba imafi tuku ishitu Kinanja tsifungi ufa atye Kwenye parabara ni famarina nya ya Nikira kisauta ni tuku Fayetu tuku parabara ni tuku Imarina nungi dija Shana kena ufamia inwari tumpo Nenai kupa munti ni ya ajuu Niva, tunatsipi ni panurjana Nuinu, nui, tunalenna na toffe suru Niva, tue, niva, tunatsipi ni panurjana Tuna tsipi ni panu rita Nuindu na tau feishu ure Nani nuwasa na tau nizitukwe Kataka ni masu miteri Saure nuandu na tau nizituhu Kiravu ravu ni faliane Avari tupu tungava hamunze Tungava numefane shela Ara ni tupu nuitufa na raha Tunga miseu wanyache kanyele Itzufi na iranu tukuya na rewe Nivuya tochanu ni tuku Niva, tunatsipi ni panurjana Nuinu, nui, tunalenna na toffe suru Niva Tsipi ni panurjana de Christi tumpa de mancia Fratena de nani cilai tumpu tsikia Magia zade Avimi na ara mitansa pakashwe Avimi na kuna yukeleni Tumpa de nani tishara kena Tuwavu fatara ni tukwe Kamanja kishangi fitiavani Atovia tuwavu niraisha na muzi Kamanja kishangi fitiavani Nishana kashiri fanai paka yere Kamanja kishangi fitiavani Niva, tunatipi ni panurjana Suru Niva tue Niva Tuna tsipi ni panurjana De Christi Tumpa de mancia
Fakiteny masina faharoa taratasy voalohany masinda Joany apôstôly toko fahadimy andiny voalohany ka hatramin'ny andininy fahaenina. Ry malala, izay rehetra mino fa i Jesoa no Kristy dia nateraka avy amin'Andriamanitra, ary izay rehetra tia ilay niteraka azy dia tia azy naterany koa. Ny marika ahafantarantsika fa tia ireo zanak'Andriamanitra isika dia ny fitiavantsika an'Andriamanitra sy ny fitandremana ny didiny, fa ny fitandremana ny didiny no fitiavana an'Andriamanitra, ary tsy mavesatra ny didiny, satria izay nateraka avy amin'Andriamanitra dia mandresy an'izao tontolo izao, ary ny fandresena izay naharesy an'izao tontolo izao dia ny finoantsika. Izary no maharesy an'izao tontolo izao afa-tsy izay ny mino fa i Jesoa no zanak'Andriamanitra, dia izy no ilay avy tamin'ny rano sy ny ra, tsy tamin'ny rano ihany fa tamin'ny rano sy ra, ary ny fanahy no manambara, satria ny fanahy no fahamarinana. Izany ary ny tenin'ny Tompo, isaorana ny Andriamanitra.
fiaina fiainana Evangeli ary dia nalaigny tamin'ny evangely ny masinda Joany Apostoly toko faharoapolo andininy fahasivambiny folo ka hatramin'ny andininy faharaiky amby telopolo. Noho ny ariva ny andro voalohany amin'ny herinandro, raha nirindrina ny varavaran'ny trano nivorian'ny mpianatra noho ny fahatahorana ny jody, dia tonga i Jesoa ka nitsangana teo afovoany sy nilaza tamin'izy ireo hoe ho aminareo anie ny fiadanana. Noho ny efa nilaza izany izy, dia nasehony azy ireo ny tanany sy ny tratrany. Tafaly ny mpianatra fa nahitany tompo, ary hoy indray izy tamin'izy ireo ho aminareo anie ny fiadanana. Tahaka ny nanirany iray ahy no anirahako anareo koa. Raha efa nilaza izany izy, dia nitsoka ka nanao tamin'izy ireo hoe raiso ny fanahy masina. Ny fahotana izay avelanareo dia voavela, ary izay hotananareo dia ho voatana. Fa i Tomay, ilay atao hoe Didimo anankiray tamin'ny roa ambin'ny folo lahy kosa, tsy mba atao amin'izy ireo tamin'ny natongavan'i Jesoa, ka hoy ireto mpianatra sasany taminy: efa nahitany tompo izahay. Fa hoy izy tamin'izy ireo: raha tsy hitako ao amin'ny tanany ny lokan'ny fantsika, ka tsofoko eo amin'ny lokin'ny fantsika ny rantsan-tanako, ary atehiko amin'ny tratrany ny tanako, dia tsy ino aho. Noho ny afaka valoana, raha mbola nivory tao an-tranony ihany ny mpianatra, sady tao koa i Toma, dia tonga i Jesoa, nefa nirindrina ny varavarana. Nitsangana teo afovoany izy ka nanao hoe ho aminareo anie ny fiadanana, ary hoy izy tamin'ny Toma: atao veto ny rantsan-tananao, ka zahao ny tanako, ary arisoy ny tananao, ka atehefo eto amin'ny tratrako, dia minoa. Fa aza malenky ino? Dia namaly Toma ka nanao taminy hoe: tompoko sy Andriamanitro. Fa hoy Jesoa taminy: nino ianao ry Toma, satria nahita ahy sambatra izay tsy nahita ka nino? Maro koa ny fagagana hafa nataony Jesoa teo imasin'ny mpianany no tsy voasoratra amin'n'ity boky ity. Fa voasoratra ireto mba inoanareo fa i Jesoa no Kristy zanak'Andriamanitra, ary mba ahazoanareo ny fiainana amin'ny anarany, amin'ny finoana azy. Izany ary ny tenin'ny Tompo: derana eo anao ry Kristy. Ry kristianina havana, mbola ho anatin'ny fankalazana ny paka tokoa isika, ary izao alahady faharoa amin'ny paka izao aza dia fiantsoana azy hoe Quasimodo, zany hoe mbola paka ihany koa. Ary ity alahady faharoa ity no nataon'ny masinday Joan Paoly faharoa papa ho alahady ny famindrapoan'Andriamanitra. Ka ireo roa hevitra anankiroa lehibe ireo izay mifaningitra ary mifandray tanteraka no ibanjinsika ary iazahsika dinina, ary indrindraindrindra hoentisika eo amin'ny fiainana mba hifandray tanteraka tokoa ny finoana sy ny fiainana, mba hahay ampitraotra ny finoana sy ny fiainana andavanandro tokoa isika, fa indrindra amin'izao paka fankalazasika an'i Jesoa nandresy ny rasy, nandresy ny fahafatesana izao. Ny tenin'Andriamanitra raha teo dia mampiresaka sika ary iombona bebe koa amin'izay lohevitra izay. Ny vakiteny voalohany izay atasika ny boky mitantara ny Asan'ny Apôstoly, izay ahitasika ny endriky n'izany hoe Eglizy, ny ray fo sy fanahy avokoa ny mpino rehetra, ary tsy nisy ny laza ny fananany hoe ho azy fa niombonany daholo ny zava-drehetra, izay tokoa ny vokatry ny fiavozan'ny paka
besaka no manontany hoe ahoana moa no afantarana fa mivelona ny paka, inona ny dikan'ny paka eo amin'ny fiainana? Raha ny dikan'ny paka dia ny fiainantsika miavao, ilay fiainana zay anjakan'ny samy mandeha samy mitady, ny fiainana zay anjakan'ny herisetra, anjakan'ny fitiavatena, ireny ny rasy zay mikiky ny fiarahamonina sika, mikiky ny fiainatsika. Io le nylazaisika tamin'ny karemy hoe lay sampy manimba ny fiainatsika, lay sampy izay mandrakotra ny fosika aoka sahitasika an'Andriamanitra, sahitasika ny endrik'Andriamanitra. Ary ny endrik'Andriamanitra dia ilay olona miara-miaina amintsika, ilay olona miara-mivelona amintsika, ireo manodidina antsika, fa indrindra Andriamanitra. Ka raha diovin'ny paka ary sika maty ao ary nalevona niaraka amin'ny fasan'ny Kristy ireo rasy ireo, ka mitsangako velona tokoa isika. Ary araka nylazain'ny masonday Paoly, izay misy an'ny Kristy no kasao, dia ny misy an'ny Kristy dia ny fitiavana, ny sara, ny rariny sy ny hisiny, ny marina, ny fahamarinana. Ka raha izay no manjaka eo antsika dia tanteraka tokoa io lazain'ny boky mitantara ny asan'ny apôstoly. Ka ho indrindra ny asan'ny apôstoly sy nisy mahantra teo amin'izy ireo, satria izay rehetra nananany na trano dia nivarotra azy ary nitondra ny vidiny izay lafo, ary nametraka izay teo an-tongotra ny apôstoly. Izay ny idealy, izay ny vokatry ny paka izay fa fantatra sika koa nefa, araka ny voalazany masinday Joany amin'ny taratasiny, fa izay nateraka'Andriamanitra ny vita batemy zany isika, izay nandray ny fanahin'ny Kristy, ilay fanahy vaovao manavao asika, ilay fahariana vaovao. Ary izay ny paka ho asika, ilay fahariana vaovao dia olom-baovao ao amin'Andriamanitra. Ary izay no mivelona ny fifankatiavana ilay voalaza asika teo, ka mampiombona asika samy isika, mahaolo raika atsika ao amin'Andriamanitra, ary mahaolo raika atsika samy isika fianakavian'Andriamanitra isika. Ary izay no nateraka'Andriamanitra olom-baovao, ilay olona tranainy sy maintsy edivana. Ary dia mety anontany ary sika tahaka ny ireo apôstôly tamin'ny fotoanandiny, satria araka nylazaisika ary averimberisika matetika fa ny fisanganako velona ny fototra n'izay rehetra zay, satria no avozin'i Jesoa izao rehetra zao ao anatin'ny fahariana vaovao sika, olom-baovao isika. Dia anontany ary sika, inona ny profo fa nisy tokoa izay paka izay? Io no averimberin'olona matetika rehefa aorinan'izao fankalazana ny paka izao. Ary izay indrindra no azo lazaina fa anaty farango sosina no anaovasika azy ny taranaka Itoma dia tsy nety nino an'izay fitsanganako velona izay. Ary raha sy hoe hitany Jesoa besaka tokoa ny voan'izay fakapanahy izay. Alohan'ny anazava asika an'izay aloha dia sara ny milaza zava-misy sasasasany izay mety atakarasika an'izay fanontaniana napetraka ny Tomary, mbola mipetraka amin'izao andro iainatsika izao. Dia sinona izany fa hoe aiza ny profo fa nitsangako velona tokoa Jesoa? Raha ny profo ara-siantifika ny tisika ambara, dia sy izay no ho aza ho sika azy, satria mbola mason'izao tontolo izao no izeresika azy, mbola fahendren'izao tontolo izao zay. Zany hoe Andriamanitra sy manapotiny fahendresika olombelona, asainy manana saina mikaroka isika, kanefa kosa ny finoana izay fahendren'Andriamanitra, fanomezan'Andriamanitra dia sy ho azosika ho porofoina araka ny fahendren'izao tontolo izao, satria zavatra mifanohitra izay. Fa na izany na sisany aza dia azo lazaina fa misy porofo sasasasany na dia sy azo raisina ara-pinoana aza izany. Ohatra amin'izany izao ilay lambapaty izay hitany Turin
any Italia zany izay amin'ity taona ity aza dia misy fankalazana lehibe jobile lehibe ary ny papa aza anao fivahiniana masina any sy ahitana ny endriky Kristy io lambam-paty io ary sahirana ireo manam-pahaizana eran'izao tontolo izao hitady ny profo dia misy mifanohitra misy ny manamarina sy izay anefa ny zava-dehibe karaha izay koa dia misy ihany koa ilay lamba namany masimba Veronika ny tarehn'i Jesoa raha teny an-dalana makany amin'ny kalivery Jesoa ary io koa dia mbola ahitana ny endrika Jesoa ihany koa ary ny tena mahavariana nefa dia tena mitovy ny endriky ny Jesoa amin'ny lambam-paty sy amin'n'io lamba namoany Veronika io apetra asika eo iny dinika sy fandalinan'ireo manam-pahaizana iny sy azo anam-pirofohina ara-siatifika ny sanganan'i Jesosy satria ny finoana no ahafahasika mandray an'izay fisanganan'i Jesosy izay ary dia izay nahatonga ny masinday Tomahary rehefa ny fanena io indrindra ny paka ary izay no zava-dehibe mifanena amin'i Jesosy amin'ny sagako velona ary io fifanenana io ilay fionana io no mampiova ny fiainana tahaka ny fionan'ny masinday Paoly teny amin'ny lalan'ny Damasy ary isika menakavo koa eto amin'ny diosezy dia fantatra asika fefany amin'ny lalan'ny Damasy izany hoe mifanena amin'i Jesosy ka raha mifanena amin'i Jesosy isika dia ambaran'i Jesosy amintsika tokoa ny tsy ambaratelony tahaka ny nambarany tamin'ny Toma ka natonga ny Toma nylaza hoe tomboka sy Andriamanitro ary rehefa ny tenany fanena tokoa dia miova ny fiainana niova ny fiainan'ny Paoly teny rehefa avy tamin'ny lalan'ny Damasy izy ilay nanenjika dia nanjary ny tory ary izay ilay eksperiansy ny paka ary izay koa ny riko ho antsika menakavy anio eksperiansy ny paka io ny fanomezan'Andriamanitra ary anjarasika ny mamaly tahaka ny Paoly tompo inona no atao dia izy ny milaza hoe mirosoa amin'ny lalindalina kokoa amintsika menakavy amin'izao paka izao mirosoa amin'ny lalindalina kokoa andray an-tanana ny ti diosesika ity ka ahafahasika manambara an'izay Jesosy ny sagako velona izay eo amin'ny fiainantsika andavanandro ahay ampitrotra ny finoana sy ny fiainana andavanandro ho vavy olombelona tokoa isika ary amin'izay dia andray ny fiadanan'i Kristy isika io ihany koa ny vokatry n'izay hoe fiombonana amin'ny Kristy izay raha mifanena amin'ny Kristy tokoa isika dia izy no milaza amintsika hoe omba anareo aniny fiadanako io fiadanana io sy araky ny anomezan' izao tontolo izao azy ary izay no averimberisika matetika ny fiadanan'i Kristy dia ilay fiadanana mahafantatra ny ho avy ary izay no miteraka hafaliana maharitra ary sy azo esorina ao amintsika ao ary izay vokatry ny famindrapon'Andriamanitra ary izay ilay lohevitra izay ankalazaisika ihany koa amin'izao alahady faharoan'ny paka izao izay azo lazaina fa anehoan'Andriamanitra ary ny fitiavany amintsika ilay fony afindrany amintsika famindrapon'Andriamanitra ilay fo fiadanana ilay fo fitiavana ilay fo fahamarina ka izay indrindra ny olona ao amin'i Kristy dia simba tia herisetra satria ny herin'Andriamanitra no ao aminy ka ny herin'Andriamanitra dia herin'ny fitiavana herin'ny fahamarinana herin'ny fampazakana ny rariny sy nisiny ka raha herin'Andriamanitra tokoa ary ny manentana asika dia lavitra ny herisetra satria anatin'ny fanetretena anatin'ny fanompoana asika ilay famindrapon'Andriamanitra no manjaka ao amintsika ka lavitra amin'izay ny herisetra ary dia izay no mahatonga nilaza tamintsika menakavy tamin'ny isika nanao ny fahaviniana masina isika nanao ny pèlerinage ny montagne de français nofinofo ho ahy ho aho
misy nofo ahy dia ny mba ananasika chapelle ny famindrapon'andriamanitra amin'ity tananasika ity. Karaha eto zay chapelle zay, karaha mandray azy ampotiko sika satria ny chapelle tena izy. Ny chapelle voalohany dia ny fosika misy an'andriamanitra ary dia ao amisika tokoa andriamanitra. Na izany aza dia mila mivavaka isika, ka zay no mahatonga amilazy hoe misy nofoko iaho de mba ho isy amin'ity tananasika ity, ho isy chapelle ny famindrapo, kay amin'izay ivavaka isika, andray ny famindrapon'andriamanitra. Ka raha ny herin'andriamanitra tokoa, raha ny herin'andriamanitra tokoa no miasa ao amisika, de sisy sony ny herisetra, satria ny herin'andriamanitra dia herin'ny fitiavana, herin'ny fifankatiavana, herin'ny fahamarinana, herin'ny ny famindrapo, herin'ny fifamelan-keloka, herin'ny fihavanana. Ka izay tokoa no iriko ho amisika mianakavy amin'izao alahady faharoa ny paka izao. Ry Jesoa Tompo, nanaiky iseho tamin'ny mpianatra ianao ary dia nanaiky ny fahalemenay zay osa sy malemy tokoa izahay ary matetika misalasala tahaka ny toma ka mpioary ny finoanay, mba hiroso lalindalina koa izahay, ka vonina eky ianao ka amin'izay andray ianao aomponay aho, ka ianao no herinay, ka ny hery avy aminao de tokana ihany de ny fifankatiava, ny fahamarina, ny fifamelan-keloko, ny fihavanana. Ampio zahay ary ahay mpanjaka an'izay herinao zay eo amin'ny manodidina anay sy amin'ny fiainana andavanandro. Aoka tanteraka izany ny anarany ray sy ny zanaka sy ny fanahy masina. Amen. Tsy atsika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Tsy isika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika no hijoroantsika isanjivaky sy iasantsika miaraka aminy. Ny fianakaviana no tanyketsa ipoiran'ny vocation. Déploie ton cœur et viens nous sauver. Délivre-nous de nous, délivre-nous de tout. Fasisika tokoa fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Fasisika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika no hijoroantsika isanandro vaky. Fa olo raika tokoatrany isika ao aminy, fianakaviana iray ao aminy, tsy misy hevitrevitra, ny olo no mampizara indraindray fa Andriamanitra. I Jesoa lay mpiandrony tsara nanolotra ny aina olo raika, ary ao amin'ny fiangonana, ao amin'ny eglizy de sambatra sika mahasapa an'izay. Olo araiky atsika atambatry ny fanahy masina kamirey, olo araiky ao amin'ny Kristy. Fandaram-pampianarana iarahanao amin'ny son excellence Monseigneur Benjamin Marc Ramarson eto amin'ny radio fanirina.